avao zay tompo mba olomba vao marina tokoa ao aminao. Indro manantona ao anatrehanao amin'ny fotorotoro ampototry ny azo fijalianao. Ino ny favakay Jesosy io amin'ny anaranao mpamonjy no angatana izany favaka izany. Amen. Ataontsika ny hira firana fanampiny varapolo. Raha mibebaka marina tokoa ianao dia raiso am-pifaliana sy amin'ny fanantenana eo am-pitsanganana ny tenin'ny famelan-keloka izay atolotry ny tompo antsika aoka isika hitsangana. Hoy ny tompo, izay mandray ny tena ka mino izay nanilaka ahy no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho elohina. Fa toy izao ny itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanalay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ary amin'izany dia tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Voavela ny helokareo noho ny anaran'ny masina. Alleloia. Amen. Firana fa 370 andiny voalohany. Petraka amin'ny fiangonana. Mialohan'ny hainoantsika sy hamakiana ny teny soratra masina dia ho ataontsika ny hira 520 ary mandritra izany dia mioana ireo tompon'anjara amin'ny vavaka sy vakiteny.
ry Jesosy Kristy tompony ao dia mbola fifaliana ho anay indray ny andray ny teninao satria vaovao isamarena ny famindram-ponao aminay. Tombo tonga eto izay mianakavy na ireo mijery amin'ny alalan'ny Facebook sy ny Zoom izany dia angatahanay ny fanainao masina hiasa ao anatinay tsirairay avy, hanokatra ny fo mampanahinay mba ho tena famelomelomana nay ny teny izay efa omenao anay satria ny teninao dia fanilon'ny tongotray sy fanazavana ny lalanay mba hiainanay anatin'ny fiainanay andavanandro, tsy androany ihany fara-piso ary mandrakizay. Ary ireo mpanomponao izay hitondra ny teny na maki ny teny na hitondra ny teny dia ny fanainao masina no hanendry anazy. Ary ho anay mpiainy kosa Tompo dia ireo feo rehetra izay manelingelina anay tsy hafany mifantoka tokoa dia hampanginy Tompo, ary tsy tahaka ny nidiranay teto ny voanay fa ho tafahoana aminao ihany koa zahay amin'izao ora sy fotoana izao. Dia izany ny vavakay Tompo. Amen. Le Seigneur Dieu a un message à nous transmettre aujourd'hui. Et ce message, nous pouvons le trouver aujourd'hui dans Deutéronome. Deutéronome chapitre 6, verset 2 à verset 6. Deutéronome chapitre 6, verset 2 à verset 6, que nous lisons au nom du Seigneur. Afin que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, en observant tous les jours de ta vie, toi, ton fils et le fils de ton fils, toutes ces lois et tous ces commandements que je te prescris, et afin que tes jours soient prolongés. Tu les écouteras donc, Israël, et tu auras soin de les mettre en pratique, afin que tu sois heureux et que vous multipliez beaucoup, comme te l'a dit l'Éternel, le Dieu de tes pères, en te promettant un pays où coule le lait et le miel. Écoute Israël, l'Éternel, notre Dieu, est le seul éternel. Tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Et ces commandements que je te donne aujourd'hui seront dans ton cœur. Amen. Toizatsika ary havana amin'ny famakiana ny teny araka ny voasoratra ery amin'ny solaitra be dia ny epistily ny soratan'i Paoly ho an'ny Hebreo toko 7 ny 7:20 ary faranana amin'ny 9:20. Toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'ny Tompo. Fa natao maro ireny mpisorona ireny satria tsy navelan'ny fahafatesana aharitra izy, fa izy kosa dia manana fisoronana tsy zavady manjavona solomasy zavady dia manana fisoronana tsy hidimiasana satria maharitra mandrakizay izy. Ko amin'izany dia mahavontsy tokoa izy izay manatona an'Andriamanitra amin'ny alalany izy satria velona mandrakizay anao fifonana ho azy. Fampisorona be tahaka izao no miendrika ho antsika dia izay masina, tsy misy tsiny, tsy misy loto, voasaraka amin'ny mpanota ka natao ho avy noho ny lanitra, izay tsy mila anatitra fanatitra isan'andro tahaka ny ataon'ireny mpisorona be ireny. Voalohany noho ny niotan'ny tenany dia vao noho ny amin'ny olona kosa. Fa izany dia natao indray mandeha ihany raha nanatitra ny tenany izy. Fa ny lalàna dia manendry olona izay manana fahalemena ho mpisorona be. Fa ny tenin'ny fiainana kosa izay tato aorian'ny lalàna dia manendry ny zanaka izay notanterahina ho mandrakizay. Amen. Ho faranantsika ny famakiana ny tenin'Andriamanitra araka izay voasoratra ao amin'ny filazantsara ny Marka toko 2:20.
Filazantsara marika toko 20 vakitsika izany manomboka amin'ny andininy 7 hatramin'ny andininy 430 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nanatona an' Jesosy ny mpanoradalàna anankiray izay efa nahareny ny adiny hevitra tamin'ny Sadoseo ka nahalala fa namaly azy tsara izy. Dia nanontany azy hoe, ny didy manao ahoana ny voalohany amin'izy rehetra? Ary Jesosy namaly hoe, ny voalohany dia izao: mihainory Israely, Jehovah Andriamanitrao dia Jehovah iray ihany. Koa tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Ary ny faharoa dia izao: tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe noho ireo. Aroa ilay mpanoradalàna taminy, marina izany tompoko, tsara ny nilazanao fa iray ihany ny Andriamanitra ary tsy misy afa-tsy izy, ary ny hoti azy amin'ny fo rehetra sy ny saina rehetra sy ny hery rehetra, ary ny hotia ny namana tahaka ny tena, dia mihoatra lavitra noho ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra hafa rehetra. Ary raha hitan'i Jesosy fa namaly tamin'ny mpahendrena izy, dia hoy Jesosy taminy, tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao, ary tsy nisy say nanontany azy intsony. Amen. Ry Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy sy mpanavitra anay ao. Teny tonga nofo ianao ary nonina taminay. Mahafantatra izay rehetra lalovanay. Mahafantatra ny momba anay rehetra. Saotranao izahay fa mbola tsy diso anjara indray amin'ity anio ity. Fa mbola eto ianao hampianatra anay, hiteny aminay.
ary dia mangataka anao fanahy masina hikasika ny fonay tsirairay avy, hanokatra ny fonay sy ny mombanay rehetra, mba handray ny tenao zahay, mba handray anao Jesosy izay tonga ho anay, hamonjy anay, hanafaka anay, hanarina anay, hamelona anay. Amboary sy tefeo izahay no ny hery ny teninao Tompo, ary aza velan-dalo foana aminay izao fotoana izao, fa aoka ho tena fotoana iaonanay aminao tokoa, hatsapanay ny fanatrehanao, hatsapanay ny herinao sy ny fahefanao amin'ny teninao, teny velona, teny aina sy fiainana ho anay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy mpamonjy no angatanay izany vavaka izany. Amen. Faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havana, ary mbola ampitombona amintsika mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika. Alahady ny sampana lehilahy androany atserovantsika azy ireo, tsiraray avy ny toerana misy azy, ny sehatra misy azy, eo amin'ny ankonany, eo amin'ny fianakaviana, eo amin'ny fiangonana. Ary ijerentsika ny lohahevitra hoe ankonana tian'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy, araka izay voasoratra amin'ny perikopantsika Marka 12:7. Miain'ory Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehovah iray ihany, koa tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Raha nanaraka tsara ny vaky-teny isika, izao voasoratra ao amin'ny filazantsara ny Marka izao dia hita avy hatrany mibaribary fa mizara roa ny teksta. Ny tapany voalohany dia izay voasoratra eo amin'ny andininy 720 hatramin'ny andininy 130. Ny fanontaniana napetraka ity mpahay lalàna ity amin'ny Jesosy. Rehefa mijery ny filazantsara sinoptika isika dia hita ho misy mahasamihafa azy ireto teksta ireto. Nahitantsika an'izany dia ao amin'ny filazantsarany Marka 12:20, andininy 430 hatramin'ny 440. Miresaka koa mpahay lalàna anankiray manatona an'i Jesosy io teksta io ihany. Ary tahaka izany koa ny ao amin'ny filazantsarany Lioka 10:10, ny andininy 5:20 hatramin'ny 7:20. Miteny ilay mpahay lalàna hoe ahoana no ataoko mba handivaky fiainana mandrakizay. Ary dia rehefa jerena dia mitovy ilay teksta iray ihany. Fa kosa nefany ny fahasamihafana dia izao, ary mazava tsara ny tsy fitovian'ireo teksta telo ireo filazantsarany Marka amin'ireo sinoptika roa hafa ireo dia izao. Raha nanatona an'i Jesosy ty mpahay lalàna ity nametraka ny fanontaniana hoe iza no didy lehibe, iza no didy voalohany. Izay ny fanontaniana napetraka. Ny zavatra fantatritsika fa fa verina ombieny foana fa teo amin'ny Jiosy dia nanana lalàna 320 izy, 613. Misy didy sifitsipika, izay ny mifehy ny fiarahamonina Jiosy. Tao anatin'ireo 613 ireo dia misy ny 365 527 izay milaza hoe izao tsy azo atao, izao tsy azo atao, izao tsy azo atao. Fa ny ambiny kosa 720 dia milaza hoe reto no azo atao, reto azo atao. Dia mazava ho azy fa nanana izay antony tsara mihitsy ny fanontaniany ty mpahay lalàna ity tamin'i Jesosy hoe iza ary no didy voalohany, iza no didy lehibe indrindra, ireo ny lalànako, ireo ny zava-misy. Dia namaly azy Jesosy. Raha jerentsika fanontaniana io any amin'ny Lioka, any amin'ny Matio dia
ny zavatra mipetraka any dia izao a nanatony an' jesosy ny mpahalalana anankiray hakafanay azy zareo ny filazantsaranareo any Matthieu sy Luka fa izay no misoratra ao hakafanay an' jesosy izay no nanontaniany hoe iza ny didy lehibe inona ny didy lehibe inona ny ataoko mba handovaky fiainana mandrakizay kay tsy izay fa hakafanay an' jesosy izy fa tsy zany a tsy izany ny hitantsika eto amin'ny filazantsarany Marika ny fanontaniana napetraka ity mpahalalana ity a dia tena fanontaniana amin'ny fahatsoran'ny fony tanteraka ary porofony valiteny nomeny an' jesosy zany ao amin'ny tapany faharoa izay ho hitantsika rehefa avy eo dia hoy izy ity mpahalalana ity hoe ny didy manao ahoana nge ny voalohany amin'izy rehetra fanontaniana tsotra izany hoe miandrandra valy anankiray fotsiny ty mpahalalana ity valy ray ihany didy ray ihany nantenainy ho azony kanefa rehefa namaly jesosy dia hitantsika fa didy anankiroa no nambarany ao ana hoy jesosy rehefa namaly azy ny voalohany dia izao miainory Israely Jehova Andriamanitsika dia Jehova iray ihany koa tiavan Jehova Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra nalainy tao amin'ny Deutéronomie zany a 9:1-4 fa nisy toyan'ilay izy fa tsy nijanona teo ary ny faharoa dia izao tiavany namanao tahaka ny tenanao tsy misy didy lehibe hafa noho ireo andray didy 360 no iainana isan'andro fa didy roa kosa no nomeny Jesosy ary miantoka ny fahatongavana ao amin'ny fiainana mandrakizay ireo didy anankiroa ireo magaga dia ahoana ny zavatra tsara fantatritsika dia izao a io voasoratra ao amin'ny bokin'ny Deutéronomie 9:1-4 io a no fotom-pinoana fototra ho an'ny zanak'Israely fotom-pinoana fototra ho an'ny zanak'Israely miaino an'i Jehova manaiky fa Jehova Andriamanitra dia iray ihany izay ny fotom-pinoana ary mitohy amin'ny fitiavana azy izany fotom-pinoana izany izany didy izany dia ny hotia an Jehova Andriamanitra amin'ny momba azy manontolo raha lazainy Jesosy eto hoe ireo no didy lehibe dia satria miankina tanteraka amin'ny fotom-pinoana io a ny fanazavana ny didy hafa rehetra miankina amin'io izay didy hafa rehetra mitohy ao anatin'izay 316 izay dia miankina tanteraka amin'io didy lehibe izay ambaran Jesosy eo dia ny fiainona an Jehova ny fanekena fa Jehova Andriamanitra dia iray ihany ary ny hotia azy amin'ny momba ny tena manontolo fa hoy Jesosy hoe tsy nijanona teo ny faharoa dia izao tiava ny namanao tahaka ny tenanao hoy aho teo aloha hoe raha teny didy roa ny ray ny nandrasan'ity lehilahy ity a didy roa ny nomeny Jesosy azy fa rehefa tena jerena ireo didy ireo tsy didy roa ireo fa iray ihany satria nahoana mifamatotra ireo didy ireo ny fankatoavanao ny voalohany kanefa tsy mankatoa ny didy faharoa zay lazaina ianao dia mamita tena
tian'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra fa mankahala ny rahalainao dia mamita tena ianao ry havana, mamita tena isika. Ary izany raindray ny matetika tonga na mifamadika amin'izay na ny ampahany amin'izay ihany dia mamita tena. Ary izay ny ambaran'i Jesosy eto, ireo ny didy voalohany, io ny didy lehibe, tsy misy lehibe mihoatra noho ireo. Tian'Andriamanitra amin'ny fo rehetra, saina fanahy, ny hery rehetra, ary tiany namana tahaka ny tena. Dia sasanatrianao alay-panahy hoe ka marina tamin'ny Israely izany ko. Ny fotom-pinoan'i Israely dia Deuteronomie 4:1-4 miaino ry Israely, Jehovah Andriamantsika dia iray ihany. Izay ny fotom-pinoana fototra. Dia ozy ianao hoe anazy tamin'izany, marina izany. Fa ny antsika izao misy fanakem-pinoana 4 karazana. Ie ny tompoko. Ireo 4 karazana ireo tsy miala ireo fa mihodina ao anatin'io fanakem-pinoana fototra io. Na ho an'ny Israely taloha, na ho an'ny Israely vaovao. Isika anie izany vaovao izany. Isika izao nefa Israely ao amin'ny fanekena vaovao. Dia marina amintsika izany fa ny Tompo Andriamanitra dia iray ihany. Ilazana izany fa tsy tokony hanana tompo hafa isika. Ny zavatra mitranga mantsy dia izao, maro ny manana tompo hafa, maro ny tompo tompoin'ny olona isan-karazany. Tsy hamerina an'izany intsony efa fantatritsika izany. Ka dia manindry eto ny fotom-pinoana dia izao, tsy misy afa-tsy Andriamanitra iray ihany, izay no tompoina. Dia Andriamanitra telo izay iray, Andriamanitra ray, zanaka fanahy masina. Tsy manana tompo afa-tsy izay. Ny zanak'Andriamanitra, ny vahoakan'Israely, ny Israely vaovao. Hainao tsara moa hoe ianao Israely vaovao? Zanak' Abrahama ianao, zanak'Andriamanitra ianao. Amin'ny finoana an' Jesosy Kristy voaomby tamin'ny hazo fijaliana maty ary nitsangana tamin'ny maty. Niakatra eo ankavan'Andriamanitra, mbola mifona ho antsika, napatsiahivo ny bokin'ny Hebreo antsika izany androany. Izany mba Israely vaovao antsika. Ary izany no mampitokana antsika eto. Manintsika tsy miaraka amin'ny olona any amin'ny grande surface any amin'ny terrain de sport any fa nanintsika natokan'Andriamanitra eto. Zay la Israely vaovao. Zay la Israely antsoin'Andriamanitra. Tian'Andriamanitra ho fahanana ny teniny. Tian'Andriamanitra ho velomina amin'ny teniny. Ary tian'Andriamanitra ho mena ny teny fikasana. Sambatra isika ry havana. Sambatra isika. Miteny amintsika izao didy ambaran'i Jesosy izao. Aiza isika manoloana n'izao didy lehibe izao. Izany no mitondra antsika ao amin'ny tapany faharoa amin'ity texte ity. Satria rehefa niaino an'ity pahalalana ity Jesosy, rehefa nilaza izy hoe marina izany tompoko fa ny Jehovah Andriamantsika dia ray ihany. Tena manaiky amin'ny fony manontolo izy. Fantatritsika fa amin'ny Andriamanitra an' Jesosy fantany ny ao anatin'ny fotsika ao, fantany ny ao am-pony ity pahalalana ity. Ary mbola nanazava ary ilay pahalalana hoe tena mihoatra lavitra noho ny fanatitra dorana sy ny fanatitra samihafa ny fitiavana an'Andriamanitra amin'ny saina rehetra, amin'ny fo rehetra, amin'ny fanahy rehetra, amin'ny hery rehetra. Tena mihoatra lavitra. Faly tao am-pony Jesosy ary niteny izy hoe tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Hitany mihitsy hoe nanana fahendrena ity pahay lalàna ity. Ary aoka tsy ho diso hevitra isika fa tsy ny fariseo rehetra no mikendry hahafaty an' Jesosy. Na ny pahay lalàna rehetra no tsy mitovy hevitra aminy, fa vokatr' izany izao ity pahay lalàna ambaran'ny Marka ity.
tena namaly tamin'ny fahendrena ary tena nanaiky tamin'ny fony ny fotom-pinoana dia ny mahiray an'Andriamanitra ary ny itiavana azy mihoatra noho ny zavatra rehetra. Dia hoy Jesosy hoe tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Mampiasa saina ihany asy nareo fa za rehefa namaky an'io dia ohatran'ny nisy point d'interrogation kely tao amiko tao. Tsy lavitra, tsy niteny Jesosy hoe tena zanaky ny fanjakan'Andriamanitra ianao, fa ozy izy hoe tsy lavitra. Zany mbola mananontany eny amin'ny manodididina eny fa tsy mbola tena ao. Raha izao tsika amin'izao fotoana izao natao an'izany mety malahelo ihany mety malaasy nareo fa raha zany natao an'izany malahelo satria tena nanaiky tamin'ny fony ty lehilahy ty. Ary na Jesosy aza hoe valide ny valiteny nomeny zay moa mety amintsika izay teny izay valide mihitsy ny réponse an'ity lehilahy ty. Namaly tamin'ny fahendrena fa saingy tsy mbola tena ao amin'ilay fanjakan'Andriamanitra. Hitadidinareo any amin'ny Jean 14 zany rehefa niteny Jesosy aza malahelo ny fonareo fa minoan'Andriamanitra aminao fa za andeha amboatra fitoerana ho anareo dia ny orory ny mpianatra nalahelo ny mpianatra hoe ndry andeha Jesosy dia ahoana zany tsika ilozana eto tsika, dia ahoana zany dia ahoana. Dia izy Jesosy hoe andeha amboatra fitoerana ho anareo fa any amin'izay aleoko anie hoany koa nareo dia misy aza ny teny hoe aiza koa ny ahafantarana izany ka izay tsy mahay izay lalana makanika ahoana moa ny atongavana ihany. Dia izy Jesosy hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Fa mahatsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra n'izao mpahay lalana izao dia mazava satria fantatritsika ny jiosy fa tsy mino mihitsy izy an'i Jesosy Kristy ho Mesia, tsy mino mihitsy izy fa Jesosy no mpanalalana amin'Andriamanitra, fa ny azy dia Abrahama ny fantany. Ary izay no mahatsy lavitra azy ny fanjakan'Andriamanitra. Raha diniana fahatsorana dia izao hoe fantany tsara les conditions fa saingy tsy mekeny. Ny condition dia izao io fanjakan'Andriamanitra izay mahatonga tsy lavitra azy io akaikiny iny io amin'io miresaka aminy eo fa tsy manaiky an'io izy. Andriamanitra izay ny fantany, Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba izay ny fantany. Ary tsy lavitra azy ny fanjakan'Andriamanitra fa eo fa ny tsy fanekeny mahatonga azy mitanitany eo ambaravarana. Ohatra ilay fitenitsika iny moa ilay fitenitsika hoe mangetaheta ambony rano sa ambony lakana tsy haiko. Misy rano be manodidina anao fa ianao mangetaheta fa ianao tsy afaka hetaheta. Jerena fotsiny ohatra ny tamina lavona tsy azo sotroina. Dia izany ty lehilahy ty fantany tsara ny mahan'Andriamanitra n'Andriamanitra. Andriamanitra ray tsy toa, Andriamanitra namorona izao rehetra izao, Andriamanitra Abrahama sy Isaka ary Jakoba. Fa ilay Jesosy Kristy izay lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy fantany izany. Dia sarotra ihany ny idirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra ry havana raha ohatra ka tahatakan'izao ny comportement ary Jesosy tena no milaza azy. Tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Fa raha nytohizan'i Jesosy ny resaka asa rena ho resy lahatra ihany ty jiosy ray ty raha tsy mampametraka fanontaniana. Fa mitodika amintsika izao tenin'Andriamanitra izao. Rehefa no azavai ny bokin'ny Hebreo tamintsika teo mazava raha nanaraka ny famakiana ny tenin'Andriamanitra ianareo dia izao ny voasoratra ao amin'ny bokin'ny Hebreo hoe tamin'ny fotoan'andro tamin'ireto jiosy reto dia nisy ny mpisorona, ary ny mpisorona dia manatitra ny fanatitra nohony ny otany tenany aloha dia manatitra fanatitra ho an'ny olona izay nanao fahadisoana.
dia nazavai ny boky ny hebreo tsara fa reny fisoronana ireny any ka tsy naharitra satria olona mety maty ihany lalàna no nanendrany reny lalàna no nanendrany reny ary manana fahataperany fisoronana nataony satria maty izy rehefa tonga ny fotoana dia maty ilay mpisorona ao an'ny tao anatin'ny taonjato maromaro zany ny mpandinika dia mahita hoe misy mpisorona 5:20 ny fandimby teo amin'ny firenena jiosy izay nanao an'ireny fisoronany ireny miditra ao amin'ny fitoerana masina indrindra mitondra ny fanatitra hodorana ho an'ny tenany aloha voalohany indrindra rehefa miditra ao izy dia manao ny fanatitra ho azy ary fanatitra ho an'ny olona izay mangataka aminy mba anaovana ny fanatitra 5:20 ny fandimby teo fa rehefa tonga ny fotoana vakio ny bokyny hebreo fa misy manambarana izany ao nampitenenin'Andriamanitra ny mpaminany tao ny mpisorona ny fandimby fa ankehitriny kosa izy ny zanany no ampiteneniny amintsika ny zanany no ampiteneniny amintsika ary ny bokyny hebreo tena nambara tsara hoe Jesosy dia mpisorona mandrakizay tahaka ny fanaony Melkizedeka izany hoe mpisorona Jesosy Kristy ho antsika mifona ho antsika fananolotra ny tenany izay tsy misy tsiny tsy misy loto nosarahana tamin'ny mpanota natao avy noho ny lanitra aza izany no nanao sorona ny tenany haafaka ny otako sy ny otanao izay no nahadiso hevitra nyity mpahay lalàna ity ka nananotanina ihany na nydidididina teo ihany ny fanjakan'Andriamanitra fa saingy diso zavatra iray loha tsy nanaiky ilay mpisorona mandrakizay tsy nanaiky ilay sorona tsy mety maty maharitra mandrakizay Jesosy Kristy nomboana tamin'ny azy fijaliana maty nalevina ary nitsangana tamin'ny maty niakatra ho any an-danitra velona mandrakizay mifona ho asy ianao mba rahampiverina eny amin'ny rahony lanitra indray zay ny fotom-ponoantsika ry havana ary zay ny tia nambara amin'izao teksta izao ho anao ho ahy sao dia lavitra ny fanjakan'Andriamanitra sao dia mananotanina fotsiny eo amin'ny manodididina eo mieritreritra hoe zanak'Andriamanitra tena tian'Andriamanitra fa mandalo amin'i Jesosy Kristy ane zany mila manaiky an' Jesosy ane zany mila mandray ny asa mpamonjena nataony ane zany zay ny mahatonga anao ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary androany dia miteny amintsika izao tenin'Andriamanitra izao mila manaiky mila mandray ny asa mpamonjena nataon'i Jesosy fa io Jesosy izay velona mandrakizay io dia afaka mamonjy ary mahavonjy izay rehetra manatona an'Andriamanitra amin'ny alalany magaga rahana misy olona tena miteny za kristianina rehefa tenena izy tena marina matoky ianao fa mato anao Jesosy zany no zavatra hita fa izy kristianina izy mino an'Andriamanitra rehefa miteny anao hoe ekenao ve fa mato anao Jesosy maninona havako sao dia tahaka an'izany ianao androany
raiso amin'ny fonao izay nydikanaio fa ny fitiavana an'Andriamanitra ny ka haseho ny fanekenao ny asa-pamonjena vitany Jesosy. Izany ny fitiavana an'Andriamanitra. Manaiky ianao fa maty ho anao Jesosy. Manaiky ianao fa nitsangana tamin'ny maty marina anao Jesosy. Manaiky ianao fa mbola mifona ho anao Jesosy. Mandraka androany, mandra-piveriny eny amin'ny ranony lanitra. Izany ny fitiavana an'Andriamanitra. Ho anao lehilahy izay iray mpianakaviana, manana ankonana, hampianaro ny zanakao, hampianaro ny zafinao, fa tena resy lahatra tokoa ianao ve fa maty ho anao Jesosy. Raha tsy resy lahatra ianao, sarotra ny hitondra ny ankonanao eo amin'i Jesosy. Sarotra. Kanefa manorantsika ny tenin'Andriamanitra mba tsy ho lavitra ny fanjakan'Andriamanitra isika, mba tsy ho variana amin'ny aksesoara isika. Izay mantsy amin'izao fotoana izao malaza be mihitsy ny aksesoara nomena lanja ankehitriny, ny manodidididina ny paraître, izany nomena lanja amin'izao fotoana izao. Fa ny essentiel tsy hita loatra fa takony. Ka manoranao ny tenin'Andriamanitra androandry havana ny essentiel amin'ny fiainantsika dia izao: raisy Jesosy Kristy voaomby tamin'ny hazo fijaliana maty ary nitsangana tamin'ny maty. Izay no lalana sy fahamarinana ary fiainana, mba tsy ho lavitra ny fanjakan'Andriamanitra isika. Izao ny voambara amin'ny Deutéronomie 9 averiko indray mandeha. Mba hatahoranao an'i Jehovah Andriamanitrao, hitandremanao ny lalàna rehetra sy ny didiny izay andidiko anao, dia ianao sy ny zanakao ary ny zafinao amin'ny andro rehetra iainanao, mba ho maro andro ianao. Aza mianina fotsiny, tena rezako sa aloha tena resy lahatra mihitsy fa maty ho azy Jesosy tena dia tena miaina tsara ny finoako fa le ankonana hampianarinao ve tenin'Andriamanitra izao dia mazava. Hampianaro ny zanakao sy ny zafinao mba ho maro andro ianao, ho tahina ianao, hahita soa ianao, handray ny teny fikasana ianao. Izany ny sitrapon'Andriamanitra ho antsika. Alahady ny SLK, ianao ray mpianakaviana, aza manaiky ho hananontaniana ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Matetika amin'ny fiangonana dia ny zavatra tsapa dia izao vehivavy ny be dia be. Dia matehiteny fa ny vehivavy hoe izany tena resy lahatra amin'izao fiainana izao, sa ny lehilahy maninona. Lehilahy mahita occasion foana ny ambadika any dia tsy lasa androany fa anao an'izao kely, anao an'izao kely. Fa priorité amin'ny fiainanao ve ilay fitiavana an'Andriamanitra? Priorité amin'ny fiainanao ve ilay fifaneraseranao amin'Andriamanitra ao amin'ny teniny raha miantso anao izy? Manomboka amin'ny folo sasany fotoam-pivavahana, mihisatra dia mihisatra mihitsy. Patonga ihany fa amin'ny 12 vao tonga, patonga ihany fa amin'ny 12 vao tonga. Izany hoe tsy dia tena resy lahatra fa nandeha ilay vady aman-janaka dia mba nandeha koa. Tsy dia tena resy lahatra fa ohatrany hoe tsy mety raha tsy mandeha any lasa dia tsy mahita andrianina. Miteny amintsika ny tenin'Andriamanitra mba tsy hananontaniana ny fanjakan'ny lanitra isika. Ary izay foana ny atao hoe isika ane citoyen de la terre et citoyen du ciel. Ny tongotsika ilany fa ny tongotsika ilany efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia eo tsika sady miaina tsika, satria hoy Jesosy hoe tsy ny ampiala azy amin'izao tontolo izao no angatahako aminao fa ny hiaro azy. Satria eto isika dia ny fanahin'Andriamanitra no miaraka amintsika ary Andriamanitra no miaro antsika. Fa isika efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra
no ny hery ny fitsanganan' jesosy tamin'ny maty dia efa no hamarinina isika ary efa ao amin'ny fanjakan'andriamanitra. Te hiteny aminao ary rahalahan' jesosy androany hoe ekeo re, ekeo amin'ny fonao, amin'ny sainao, amin'ny herinao fa maty ho anao Jesosy. Nitondra ny hotanao rehetra izy teo amin'ny hazo fijaliana. Nalevina izy nitsangana tamin'ny maty izy hanamarina anao ary mbola mifona ho anao izy, ho an'ny vady aman-janakao, ho an'ny fianakavianao, ho an'ny manodidina anao rehetra, ho an'izao tontolo izao eo ankavanany iray, mandra-piveriny eny amin'ny rahony lanitra. Fa izao misy teny fikasana koa ho an'izay tia an'Andriamanitra. Haitsika tsy hinjery tsara, haitsika izany. Vakiny Romanina 5:20. Izany dia tena teny fikasana ho an'ny zanak'Andriamanitra rehetra, ho an'ireo rahalahan' Jesosy miaino azy ankehitriny ireo. Mahita ny fonareo anie Jesosy izao mahita ny ao anatin'ny fiainanareo manontolo izy. Asa manao nareo izy Jesosy mijery anareo hoe za tsy mahay fa izy mahafantatra. Fa izao ny teny fikasana omeny fa fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay maninona ozy izy? Izay tia an'Andriamanitra dia izay nantsony raha teo, izay nofidiana, tsy mitohy ilay izy hatrany amin'ny 29:30. Izay tia an'Andriamanitra dia izao miara-miasa ny zavatra rehetra aninona? Hahasoa satria tia an'Andriamanitra ianao. Any amin'ny Salamo 4:70 saraka amin'ny 70 misy hoe satria izaho no niraketan'ny fitiavany ka dia omeko fahaela velona izy. Andray teny fikasana tsara be. Jereo angeny Salamo Salamo 4:70 moa zany 4:70. Raha miraiki-pity amin'Andriamanitra ianao, miraiki-pity andraso aloha 2 minitra fotsiny 2:70 azafady Salamo 4:70 manomboka eo amin'ny 4:70 tena vakiako ty amin'ny anaran'i Jesosy. Teny fikasana izay omen'Andriamanitra antsika tsiraray. Satria izaho no niraketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy, hamonjy sy hanome voninahitra azy aho, ho vokisako fahaela velona izy ary asehoko azy ny famonjeko. Andray izany fitiavan'Andriamanitra. Izany ny teny fikasana omeny ny tompo asy anao androany. Aoka ny tompo Andriamanitra no iraketan'ny fitiavantsika ao amin'i Jesosy Kristy izay lalana sy fahamarinana ary fiainana. Dia hamarana izao fotoana izao amin'ity toriteny ity sika fa ankehitriny aho dia te hampitsangana anareo lehilahy mamelahy ianareo, mangataka anareo hitsangana, hivavaka ho anareo isika mba ho lehilahy tokoa manana fahatahorana an'Andriamanitra ianareo, hitondra ny ankonanareo eo amin'i Jesosy. Na lehilahy ram-pianakaviana ianao, na lehilahy tanora ianao, mbola tsy manambady akory ianao mbola ho avy ny fotoana izay hanananao ankonana mitsangana fa aza matahotra. Raha mbola nataon'Andriamanitra ho lehilahy ianao dia mitsangana. Ry rahalahin' Jesosy mitsangana, aza mifampimeme manko ny tanora hoe ahoana moa izany? Ho avy ny fotoana. Andriamanitra ny mahalala ny fiainanareo fa hataon'Andriamanitra ho lehilahy lehibe ianareo mahatratra ny ohatra ny fahafenoan'i Kristy. Hivavaka isika.
ry jesosy kristy tompo andriamanitray mandrakizay eo misaotranao ny amin'ny teninao izay nampianarinao anay androany fa velona mandrakizay ianao ary mahavonjy izay rehetra manatona an'andriamanitra amin'ny alalanao kristy misaotranao izahay fa tsy nafeninao anay ny fahamarinanao misaotranao izahay satria mbola te hiasa amin'ny fiainanay ianao ary ankehitriny reto rahalahy malalanao ireto dia entinay ambavaka eo anatrehanao mba hiasanao mahery jesosy hanaiky anao izy ireo fa tsy misy tompo sy mpamonjy afa-tsy ianao ary ianao no hiazona azy ireo amin'ny tananao mahery sy tsy toa mba tsy hanalavitra anao izy ireo mba tsy hamita teny izy ireo fa ianao jesosy tokoa no andriamanitra izy ireo ianao jesosy no mpamonjy azy ireo ary ianao no hiaraka amin'izy ireo amin'ny fotoana rehetra tsarovy ny fiainan'izy ireo tsiraray avy ny hoavin'izy ireo apetraka eo ampelantananao tompo fa andriamanitra mahalala ny hevitra hieverana azy ireo ianao dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza ary dia ianao irery ihany no omenay ny voninahitra ny dera sy ny saotra fa ny teny fikasanao kosa dia ho tanteraka amin'ny rahalahinao tsiraray avy sy ny ankohonany mba ho ankonana masina eo anatrehanao izy ireo hanjakanao hivelomanao ny fiainany ny tokantranony ary dia ho ambininao amin'ny zavatra rehetra izy ireo amin'ny anaranao jesosy kristy avy any nazareta no isaoranay sangatahanay izany vavaka izany amen afaka mipetraka ianareo tompoka dia ho an'andriamanitra irery ny voninahitra amen misaotra an'andriamanitra lehibetsika ary havana noho izany hafatra izay nampitondrain'ny mpanompony izany zao dia mangataka ny lehilahy rehetra androsa ty amin'ny loana manao ny anjara hirany ny firana fa 350.
hosetry ny famelan-keloka sy ny sakafo-panahy izay noraintsika teo izany dia andeha isika hanambarana ny fanikam-pinoana izay resantsika amin'ny fiangonana masina maneran'izao tontolo izao miara-mitsangana amin'ny fiangonana. Mino an'Andriamanitra ray tsy toa mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zanan'ilay tokana tompontsika izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina nateraka Maria Virjiny, nijaly raha nanapaka amin'ny Pontio Pilato, nomboana tamin'ny hazofijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainana tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavan'Andriamanitra ray tsy toa. Avy any ny haviany tsara amin'ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganany tenan'ny maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Afaka mipetraka amin'ny fiangonana. Sao dia tonga amin'ny fotoana ilazana ny vaovao-piangonana antsika, mangataka ny tompon'anjara hanambara izany. Mbola faly miara-batsika indray anjo alahady ny faran'ny volana oktobra izao, alahady natokana hitondrana ambavaka ny sampana lehilahy kristiana ho amintsika hatrany anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Raha misy amintsika androany voalohany tonga ny vavaka teto amin'ny tafak'i Samarsay dia angaviana izy mba hitsangana tompoko araban'ny fiangonana. Dia faly mandray anao ny fiangonana FPMAX Marsay, ny tompony iomba sy tantananao ny fikasana rehetra izay ataonao, dia ny fiangonana dia vonina hatrany handrainao. Misaotra tompo. Misaotra n'Andriamatoa Alaran-Drejatovo ny tarika amin'ny fotoana, ary ny Ramatoa Olga Ramiadanarso nitondra sakafo-panahy izay tena mafonja tokoa ho amintsika androany. Misaotra tompo. Toy izao indray ny fandaharam-potoana mandritra ny volana novambra, mitohy hatrany ny fanompoam-pivavahana isaka alahady manomboka amin'ny 10 ora sasany, ary amin'ny alahady voalohany izao, amin'ny lahady heriny izany dia alahady isy ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Ny fanajana ireo fepetra rehetra momba ny amin'ny valanaretina dia mitohy hatrany ny fisoratana anarana, fanajana ny carré familial ary ny fitondrana ny masika. Ny fampitana ny fotoam-pivavahana amin'ny YouTube sy ny Zoom dia mitohy hatrany ihany koa ho an'ireo izay tsy afaka manatrika. Ny fianarana soratra masina dia isaky ny zoma hariva amin'ny 7 ora alina amin'ny alalan'ny Zoom toy ny mahazatra. Ny fotoam-pifoazana isaky ny sabotsy amin'ny 7 ora sasany maraina ihany koa. Ny sekoly alahady dia miato mandritra ny fialan-tsasatra fa miverina kosa ny alahady fa 14 ny volana novambra amin'ny 7 ora maraina. Ny katekimena dia isaky ny alahady amin'ny 7 ora maraina. Ny fampianarana isan-kerinandro karakarain'ny section projet d'église na SAP sy projet laïque na KNPL dia isaky ny alarobia hariva amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 7 ora, izay misokatra ho antsika fiangonana rehetra izany amin'ny alalan'ny conférence téléphonique. Mety hitantsika angambany ny lien hidirana amin'izany, ny numéro sy ny code. Raha ohatra moa ka tsy voaray dia afaka manantona ny mpiandraikitra eto amin'ny fiangonana isika. Ny groupe ASB no miasa amin'ity volana novambra ho avy ity. Amin'ny alahady izao dia ny alahady ny sampana STK ka anjaran'izy ireo no manao ny fanadiovana ny fiangonana. Araka ny efa nolazaina tamintsika dia nanomboka omanina izay kabe nasionaly ny FPMA, ary androany tamin'ny 10 maraina teo ny fotoam-pivavahana famarana izay isaorana ny tompo amin'ny fahatanteran'izany izay kabe izany. Ny asabotsy 13 novambra moa dia isika no handray ny fivoren'ny be ny synode ka aoka hitondram-bavaka izany fotoana izany isika. Recensement rehefa nolazaina tamintsika alahady 2 izay teo aloha fa efa manomboka mivoaka ny liste de recensement izay hitantsika etsy amin'ny tableau etsy aoriana. Etsy aoriana ka aoka isika izay mbola hitantsika fa tsy ao ny anarantsika izy amin'ny salasala manantona ny tompon'andraikitra
mba hahafahana manao azoko tsara izany lista izany. Io moa ilaina dia ilaina amin'ny fanavaozana ny coordonnées sy ny listre, ary indrindraindrindra amin'ny fifidianana ny hodiakona sy ny olona amin'ny 21 novembre izao. Misaotra tompo. Fifidianana hodiakona sy olona araka ny efa nolazaina tamintsika dia efa nisokatra tamin'ny alahady fa 17 ny volana oktobra ny fisoratana anarana hodiakona sy olona hiasa mandritra ny 2 taona manaraka. Ny fifidianana dia atao ny alahady fa 20 ny volana novembre izao, ka ho antsika izay manira ny olon-tena na hamaly ny antson'ny tompo izany dia afaka mandray ny fisy etsy amin'ny accueil etsy aoriana ka omena amin'ny mpitandrina janot na afaka manantona azy koa raha misy filazana misy fanampahazavana ilayntsika. Ny daty fahandraisana izany fisoratana anarana izany dia ny alarobia fa 17 novembre amin'ny 23h59 dia 17 novembre izany farafandraisana izany fisoratana anarana izany. Fiantsoana fivoriana, antsoina isika komity sy olona natrika fivoriana amin'ny alalan'ny zoma ny alatsinainy voalohany volana novembre izao amin'ny 9 ka hatramin'ny 7:00. Nisy tanisa dinika moa dia izay efa nalefa tao anatin'ny mailaka tamin'ny fiantsoana teo aloha. Dia manantena ny fanatrehantsika maro izany fivoriana izany ny birao STK. Andray fitenenana ny solon-tenan'ny sampana STK aorian'izao filazana izao. Toy izao indray ny rakitra azotsika tamin'ny alahady fa 17 ny volana oktobra, rakitra 218,40 €, ezaka hatramy 168,60 €, adidy 30 €, adidy voaray tetsy aoriana izany. Ny banque alimentaire moa dia misokatra ho antsika izay mily izany hita ho tsy amin'ny kate salle de kate Atsimbatsika, ary ho anareo rehetra izay te handray anjara amin'izany dia raisina Antanandroa ihany koa. Dia izay indray raha tompoko ny vaovao azo lazaina eto amin'ny tafontsika dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Misaotra tompoko. Soyez toujours joyeux, priez sans cesse, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1 Thessaloniciens chapitre 5, versets 16 à 18. Tel est le verset que nous avons choisi pour notre levée de fonds STK. Comme vous voyez sur l'affiche, nous vous invitons à notre événement ST Cuisto qui aura lieu ce samedi 6 novembre à 19 h à la salle des fêtes de l'église. Cette année, donc, ce ne sera pas un concert, mais nous vous préparerons et servirons de bons plats. Le menu, entrée, plat, dessert, est à 15 € pour les adultes et 8 € pour les enfants de 5 à 12 ans. Les jeunes animeront la soirée, mais si vous le souhaitez, vous pourrez participer. Il suffit juste de nous en informer avant ce jeudi. Les places étant limitées, nous comptons sur vous pour réserver votre place auprès de Liansou ou moi-même. Nous avons juste une petite requête envers vous tous, paroissiens. Nous avons besoin de vous pour acheter les matières premières de nos différents plats et nous chargerons par la suite de tout préparer. Les jeunes s'approcheront donc de vous avec une liste de dons à la fin du culte. Nous vous remercions d'avance pour votre soutien et nous espérons vous voir nombreux ce samedi pour goûter et apprécier tout ce que l'on aura préparé. Et nous avons hâte de partager ce moment toujours dans la joie et dans l'amour fraternel. Merci pour votre écoute et à Dieu seul soit la gloire. Prions. Merci Seigneur pour ce moment que tu nous accordes. Merci pour cette nouvelle journée que tu nous donnes, pour tout bienfait que tu nous donnes en tout temps.
Seigneur, plus particulièrement cette Église, car c'est grâce à toi et seulement toi que nous avons pu acquérir une Église, Seigneur. Sans toi, rien de tout ça n'aurait été possible. Je remets entre tes mains, Seigneur, l'entretien de ta maison pour qu'on puisse, Seigneur, maintenir cette Église que tu nous as donnée, que nous puissions, Seigneur, en prendre soin, que cette Église, Seigneur, puisse être à ton image. Et merci encore pour tout, Seigneur. Et c'est en ton nom que je fais cette prière. Merci, Seigneur Jésus. Amen. Androany araka amin'ny 30 oktobra dia alahadin'ny réformation. Tsara resahana vetivety kely fotsiny any mikasika an'izany. Inona moa ilay réformation izay tsaromantsika androany tamin'ny taona 17 sy 500 sy 1517 sa raha mety izany fiteniko izany. 1517 31 octobre dia i Martin Luther no ny affiché an'ilay 95 thèse nga fantatritsika izay resaka izay teo amin'ilay fiangonana any Wittenberg. Dia napetapetany teny daholo, inona moa ny antony? Izy zany nanao fikarohana mikasika ny zava-misy teo amin'ny fiangonana katolika. Satria katolika daholo tsika tany am-piandohana, ny fiangonana dia tsy nisy afa-tsy katolika. Fa Martin Luther zany no nanao ny fikarohana hoe ahoana tsara ny voalaza ny tenin'Andriamanitra izay. Ary ny aingan'ny réformation dia ny fandinian'ny Luther ny bokyny Romanina. Tao izy no mijery mikaroka. Aiza ato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity no misy resaka hoe amidy ny famelan-keloka. Aiza ato amin'ity tenin'Andriamanitra ity no misy hoe marivirjina ny mpanalalana na marivarjina ny vavahana. Aiza ato amin'ity tenin'Andriamanitra ity no misy hoe ny fototra anankiray dia hoe ny afandiovana. Tsy mila resaka ilay izy satria tsy haiko, tsy systématika ilay izy. Fa ny katolika manana zany hoe mandalo afandiovana ny olona rehefa maty. Ka aiza ato anatin'izao tenin'Andriamanitra izao no misy an'izany dia mikaroka izy. 95 thèse nataony na ahafahany nitondra ny réformation teo amin'ny fiangonana katolika izay tsy neken'ny katolika ary nahatonga azy ireo nandroaka azy dia nitsangana ny protestantisme. Dia rehefa kelikely taorianan'izay ngava 10 taona taoriana 1522 dia nanaraka Zwingli, ry Mathieu Zélie, nanaraka ny Calvin taoriana indray Calvin tany Paris. Dia teraka ny réformation ary teraka ny fiangonana protestant. Zany izao tsarovatsika androany izao. Tsara ihany manisy teny an'izany mba ho fantatritsika satria isa-taona isika dia matsiaro an'io réformation io ka izay no fototra ny aingan'ny protestantisme ary dia nisy ny fiangonana protestante. Fa misy koa raha taorianan'izay dia nisy indray nanao réformation ny anglikana, nisy nanao réformation koa na tao anatin'ny protestante. Mbola nisy niala indray nanao réformation afaka. Fa ny tena fototra ny aingana dia izay nataony Martin Luther tamin'ny taona 1517 ary izay no tsarovatsika androany 30 oktobra. Dia misaotra anareo naharitra ny aina. Tonga eo amin'ny fotoana anovana ny fanatitra isika ry havana. Tsaroga hatrany fa izay miampifaliana no ankasitran'Andriamanitra. Mandritra n'izy izany dia ataontsika ny filana fanampiny.
fafito amby efapolo. Afaka mipetraka amin'ny fiangonana. Sao dia tonga amin'ny fotoana anaovana ny favaka fisaorana sy fangatahana tsika. Ary vavaka sy eto dia mamerina ny fisaorana hatrany izay ry tompo ny fahavitany izao fotoam-bavaka izao. Nanatrika anay teto ianao, misaotranao izay fa nahazo ny anjara sa azahoanay avy izay tsy iray avy tonga teto. Ankehitriny ary ry tompo dia mangataka aminao izahay izay rehetra azonay teto dia hotehirizinay, hoentinay amin'ny fiainana, hifikiranay, ampitombohy hatrany tompo ny finoanay. Aoka izay mba tsy ho voatazon'ny rehako izao tontolo izao. Aoka izay ry tompo mba hankafy ny miaraka aminao. Raha tonga teto ary izahay ry tompo, mety ao ny olana maro isan-karazany
ao ny famatopatorana eo amin'izao fiainana izao, eo amin'ny tokantrano, eo amin'ny asa aman-drarà, eo amin'ny fiarahamonina ny akapobe. Ny entina hiteto aminao izany satria ianao no miantso anay manao hoe ianareo izay miasa fatratra sy mavesatretana, avify izany manome anareo fitsarana. Ny entina hiteto am-pototry ny azo fijaliana no tompo izany. Mino izahay fa ho maivana izahay ary azo hery raha hivoaketo amin'ity tempolona masina ity. Aoka ry tompo mba tsy handalo fotsiny ho fahazarana ny fahatongavanay teto satria ianao mampianatra anay. Fa eto amin'izao tempolona masina izao no fanjakanao ity an-tany. Aoka izay mba hanana anjara amin'izany dia hiaina an'izany fifaliana zarainao aminay isan'andro isan'andro izany. Mampitoera aminay ny fanahy masina mba ahafahanay manohitra ireo asa ratsy ny satana rehetra izay mety mambabo anay, izay mety mamitaka anay eo amin'ny fiainana. Aladiny natokana ho an'ny lehilahy misaotranao izahay satria nijoro teto ny lehilahy izay tonga teto amin'izao andro alady izao, nanatanteraka ny anjarany eo amin'ny fanompona. Aoka izy ireny tsirairay avy mba handray ilay hery avy aminao hiatrehany izao fiainana izao. Dia mangataka ihany koa izay tompo ho an'ny fiangonana ny FPMA amin'izao fotoana izao ny zaikabe. Aoka mba samy ahazo anjara ny tsirairay avy ary fanirian'ny fiangonana ny hitombon'ny mpitandrina. Dia aoka mba hiatefa any amponin'ny tsirairay ny antsonao, ianao no hiantso satria ianao miteny hoe maro ny vokatra fa vitsy ny mpiasa. Dia mivavaka ho an'ny FPMA ray manontolo izahay, fiangonana velona mitaona ny olona ho amin'ny famonjena. Izany mivavaka izany ary tompo dia mbola tambatra amin'ny vavaka nampianarina hoe rainay izay any an-danitra mba masinina ny mianarinao, mahatonga ny fanjakanao, atao an'iny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Eo anay ny amina sazy aminay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Amarana an'izao fotoana izao sady tsika ry havana. Milohan'ny afandraisana tsodrano dia ataontsika ny hira 130 sy 712 ary aorian'izay ny 1fahenina miara-mitsangana amin'ny fiangonana. Izao no hafatra mantsika ny havana ary isika mahalala sy mino ny fitiavan'Andriamanitra antsika
Andriamanitra dia fitiavana, ary izay mitoetra amin'ny fitiavana no mitoetra ao amin'Andriamanitra ary Andriamanitra ao aminy. Isika tia satria izy efa tia antsika taloha. Raiso ny tsodrano izay tonona amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Hitahinao anie Jehova ka hiaro anao, ampanirapiratra ny tavany aminao anie Jehova ka hamindra ny fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehova ka hanome anao fiadanana. Amen. Voninahitra ao an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehanana ny fiadanana ka manompo ny tompo. Sarana ny Andriamanitra. Dia mirahary herinandro finaritra ho antsika rehetra eo ambanin'ny fitarihan'ny fanahy masina.